Haiko ianao tsara tarehy tsara bika, mahafatifaty izany tsy tsiriritra. Mandalo ianao Amerika hatramin'ny mopera. Ry zanako, tandremo ianao sao mianjera. Matoa mananatra mbola fitiavana, fa za de raisina hoe be moraly, na de hoe mety hananako tsiny fitiavako anao, fa tsy hoe za no miala. Fa mivatanao de solotra, bikanao sexy, nefa tandremo fa lolotra le taonanao tsy ampy. Fa mivatanao de solotra, bikanao sexy, nefa tandremo fa lolotra le taonanao tsy ampy. Mba manaova montimontina rehefa mba miaraka amiko, manaova pose noble. Aza tairina le vatako raha poince, aza anaovana ny akanjo fohy sy tataka. Raha mba mety mihitsy ho ady, aza atao zay mety arombotra amin'ny filako. Hainao za manatra anao, saingy tsy anjely sa fampandy amin'ny filako. Marina fa tsara nao mipose sexy, saingy tsy milamina mihitsy ty saiko ty. Fa le bikanao mampilela molotra ao an-trano chocolat, saingy sakozina kosa avy akosola fa bady rehetra nytaitaitra. Ianao ne tsy ampy taona sao de hitondra takaitra. Le akanjo mampiseho vatana fadio na de photo tolanaza tsiriritony, fa aza fahitana hena zany antoto. Aza faiko anao kely le tena sexy, tanjony lehilahy amin'ny analany, avy eo de miova sexe, fa tsy tapitsatsao fa esoron'ny jeunesse, de avy eo miova ex. Inoko fa mazava aminao zay. Oh là là, mora lay mpanangely lehilahy otrana. Raha miova ianao de raina ny avo osana. Ka miangavy aho, mba manaova montimontina rehefa mba miaraka amiko, manaova pose noble. Aza tairina le vatako raha poince, aza anaovana ny akanjo fohy sy tataka. Raha mba mety mihitsy ho ady, aza atao zay mety arombotra amin'ny filako. Hainao za manatra anao, saingy tsy anjely sa fampandy amin'ny filako. Dia za zany tadiaviny latsibika mihitsy ho an'ilay rery nge nanaovako an'ireny e. Eny e, kopoka ny aky zany fa na zany ary trop loatra. Jerena hoe fotrandre fa mipoitra, zipondry fo kely, efa hipoitra hatramin'ny tsy haiko trano. Lora angamba montimontina raha mba mety. Mikendray ary. Ka miangavy aho, mba manaova montimontina rehefa mba miaraka amiko, manaova pose noble. Aza tairina le vatako raha poince, aza anaovana ny akanjo fohy sy tataka. Raha mba mety mihitsy ho ady, aza atao zay mety arombotra amin'ny filako. Hainao za manatra anao, saingy tsy anjely sa fampandy amin'ny filako.